Salama jiaby e! Salama jiaby, elaela tsy hita. Dia ahoana dia ahoana ny fandehany, elaela tsy hita a! Zay moa zany ny elaela tsy hita fa nareo inoana fa eo foana ihany. Coucou Rojo, dia ahoana Naivo Rabary? Coucou Fitia. Salut Ando a. Dia ahoana Tsoa? Ity zany tsisy hoe inona fa tsisy resaka politika, tsisy resaka inona fa mba mitafatafa kely eto fa tsy hoe inona. Mba miresaresaka aminareo ohatran'ny elaela be tsika tsy niresaka, tsy dia ahoana Jeannot tsy inona ity? Tsy nisy vidéo, nangingina kely fa verina masiaka be tsika. Stéphanie R. Rabesomanantsoa Anthony Eh, elaela mihitsy tsika ry Tsiky fa ohatran'ny somary mbola nandamina kely. Izay mihitsy moa no mba hitafatafana eto hoe ahoana, inona ny vaovao izay elaela izay. Salut Nity. Matotra be. Ie, avy mihitsy ny vidéo rahariva misy vidéo mihitsy eo. Izay mihitsy moa no nanaovako an'ity en direct ity hoe misy vidéo hitotona eo rahariva. Izay elaela tsy hita izay. Coucou ny avy any Mananara Avaratra ary e. Coucou Erika. Nisy fotoana tsika teo amin'ny iray volana teo angamba ny ohatran'ny somary nangingina satria nisy fandaminana kely a. Dia ie afaka milatsaka MP ka. Dia izao aho verina hanao vidéo tsika tsy niandry ela be akory. Yes lesy Joe a. Josephine. Vaovao moa izany tsy hoe misy inona be fa manomanomana zavatra mahasoa anareo. Maheno ve nareo? Maheno ve lisany? Maheno? Coucou Arnala. Tena mba misy mamaly hoe maheno ve lisany? Maheno, maheno ve lisany an? Sa hoe za avao tsy mitatasiaka eto? Tapaka ve? Maheno tsara, hay. Tapaka kely ilay izy teo. Tsy maheno. Misy miteny hoe misy maheno, misy miteny hoe misy tsy maheno. Inona ihany izany no tena marina? Aza mba mifanany ihany kely mihitsy tsika ry lala a! Dia ahoana, inona ny vaovao? Inona ny maresaka? Ny avy any aminareo indray no mba henoina. Ny ahy mantsy ny vaovao efa le voateny teo hoe ny vaovao moa zany dia hoe hisy vidéo eo rahariva, ela be mihitsy, ela be mihitsy. Tako tao anaty 194 embouteillage be maheno mamay ny embouteillage, mamay. Dia ahoana? Ahoana mba ndeha aleo mba samy mitantara nanao ahoana ny journée e, mba eto tsika nge mitafatafa eto tsika e, ty zany tsy misy hoe inona be ohatran'ny isan'andro hoe hanolotra hoe zao ny inona na hoe inona fa mba hoe mba mitafatafa eto tsika e. Mba. Mitafatafa eto tsika, tsa tsy miresaka, fa mitafy tsika fa tsisy resaka politika, tsisy resaka resaka izay mety mampisy anona fa miresaka entre antsika ao am page nanahoana, nalahelo ve izay iray volana kely any izay? Iray volana nangingina fa efa ho avy izy e. Somary elaela kely tsy nisy vidéo satria mbola nisy fanomanana kely dia nisy fandaminana kely. Nisy fandaminana kely dia zay izy efa miverina izy efa misy vidéo rariva dia manomboka eo amin'izay indray ny sakoroka zany. Mamay ny andro, mamay ny andro. Somary manao maivamaivana zany ka. Manao maivamaivana fa le tsemboka koa mantsy lasa ohatra hoe andeha hanao fotoana ianao ohatra tsemboka be lasa manahirana ihany zany. Aiza kosa dia tsisy mampime mihitsy ve na tsy misy be da be akama ao mampime aloha ka. Rahariva amin'ny 6 ora sasany, hariva amin'ny 6 ora sasany ny vidéo. Iray volana ohatran'ny 3 taona, aiza kosa ry aina ve dia tena hoe ohatran'ny 3 taona mihitsy ve? Any izy any ry Arinala, Arinala Andriatseheno any izy any e. Marina izany. Lova koa mbola any fa somary tsy dia salama kely lery. Misy sary izay nalefanay ao ry Andra, i Andra misy any misy sary nalefa izay ao dia momba an'io zavatra io, momba an'io zavatra nalefanay io ilay vidéo hiainga eo. Misy feo sa tsisy feo e? Misy milaza misy feo, misy milaza tsisy feo. Zay, mankasitraka e. Mankasitraka. Lasa matotra be. Shh. Inona koa matotra eo fa aiza ve dia hidaladala ve miresaka mba olona mba efa olon-dehibe ihany ne ny tena e. Efa olon-dehibe ihany ny tena ve dia. Ity zavatra ity ary mety ho avadika tena zavatra matotra ity pejy ity a! Ahoana d'accord amin'izany ve nareo hoe eo ataontsika zavatra matotra be indray miainga ato anaty pejy izany fa tsy mianina intsony? Ohatra hoe mizara zavatra tsisy humour mihitsy tsika fa zavatra tonga dia matotra be no ataontsika ato, d'accord ve ny ny abonné amin'izany? Aleo ahita Inona ihany ary ny tena marina? Tsisy hampime. Ah, za miteny an'izany hoe tsisy mampime zany intsony hoa. Mbola be da be mampime ao an. Ary misy tena mampime. Tsy d'accord mihitsy. Fa ahoana moa zany nareo tsy d'accord? Zay zany tsy avelanareo ho matotra mihitsy zany zahay na hoe afaka firy taona ary zany zay tsy ho matotra mihitsy ny tianareo. Inona izao re Ismaël a? Tsy d'accord amin'izany ve nareo? Coucou Aina. Hay, iny moa izany vidéo, vidéo e, vidéo ohatran'ny vidéo rehetra iny an! Vidéo ohatran'ny vidéo rehetra, akama be koa lery iny. Akama be, mitovy délire, mitovy hadalana moa izany dia. Rehefa hainareo fa rehefa mitovy le tany miray le tanjona, inona moa zany? Inona moa le filaza, inona moa le fiteny? Inona an-dokanga moa? Dia efa tonga dia mandeha daholo izay mandeha rehetra rehetra tonga dia afaka atao daholo. Mankasitraka rangahy Ismaël a! Mila velona tsika mianakavy e, mila velona ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Coucou Ramahefa Nirina Valisoa. Za moa zany tsy hoe inona fa mba ohatran'ny hoe efa elaela tsy nitafa dia elaela tsy nifandray a. Dia zay ny anton'le mba en direct kely fa tsy hoe misy hoe inona be hoe atolotra na hoe inona be ho tenenina fa hoe misy vidéo zany eo rahariva zay ela be tsy hita zay a, tsy hoe akory hoe naninona na naninona fa teo ihany dia manomanomana zavatra. Coucou Sarika Estelle. Karakôry ADD Fanomezantsoa. Coucou Tsiory Andrianandraina ary e. Za ve? Coucou Rahajarizafy, mankasitraka e. Mankasitraka be da be. Ianao koa ry aiza izy teo? Ry Arinala tena maharaka mihitsy a! Araka ao daholo izao to. Dia ahoana Rajaonarison? Zahay, marina izany. Aleo mba hisy ny resadresaka e. Aleo mba hisy ny resadresaka. Inona izao ohatra hoe mba fangatahanareo avy any aminareo ohatra a? Tsy haiko ohatra hoe inona re izany hoe mba manaovy nareo mitsam zavatra ohatran'izao. Raha mety a, raha mety afaka ataontsika ilay izy a, dia tonga dia ho ataontsika dia ketrehantsika. Ohatra hoe manaovy nareo mitsam inona re zany e, avy aminareo mihitsy e, mba fangatahana avy aminareo, ohatra hoe style na vidéo, nenay moa zany efa hitanareo any, nenay sketch reny foana ny fataonay a, vidéo 4 minutes, 5 minutes, tantara kely voalohany hatramin'ny farany a, ohatr'izay foana ny fanaonay, dia ohatra hoe misy hetaheta-po ve avy any aminareo ohatra hoe andao mba asiantsika kely court métrage kely, vidéo lavalava sa hoe ahoana? Tsy voatery hoe resaka vidéo fa na ohatra hoe ny zavatra ifampizarantsika eto ary zany e, mba hoe misy zavatra tianareo ve ohatra hoe fangatahana avy aminareo hoe mba asivy tena film tena na film adiny iray sasany mihitsy angaha dia nareo mitsam irery kokoa na dia nareo mitsam irery mihitsy no tena tonga dia milalao an'io eo dia ataontsika izay, ketrehantsika izay. Ay, ay, voaray zay ry Arinala, zay any zao efa misy a. Ok, voaray. Mila mandray an-tsoratra mihitsy aho angambany. Yes, Mamina. Tsika telo mitsam mihitsy ve? Afaka ataontsika foana io rehefa misy ny fahafahana, misy ny voalamina ny rehetra rehetra afaka atao court métrage. Misy efa ketrika efa niketrehana izay resaka court métrage io mihitsy. Dia mbola an-dalana miketrika manoratra sy ny ohatran'izay mihitsy izay izao io court métrage io. Dia ho ketrehantsika izy an, dia amin'izay fotoana izay nareo izany mba miala kely amin'ilay mahazatra hoe vidéo 4 minutes, 5 minutes ohatran'ny fataonay an, fa tonga dia ho tairinay amin'ilay tena 30, 40, 20. Kaiza teo? Coucou Valisoa. Maninona aloha? Za aloha zao net dia aleo aho hiasa e. Za aloha zao net dia aleo aho hiasa. Rahariva nareo mahita ny lova anaty vidéo. Zay mahavoa antsika zay. Aleo aloha za eto a, dia aleo aloha za hitatasiaka. Aleo izy aloha any mihitsy. Aleo mba za mampirevy kely anareo aloha androany. Mbola tsy any tsika ry Ando misaina a. Hono mahary zao a, ie. Raha zany zao no izy, ie. Bon, amin'ireo 227 mijery ireo zany zao mety sûrement misy mbola tsy mahalala hoe iza le mapy a. De iza le lova? De hanao présentation zany tsika zao. Eny ary izy mianakavy a! Za manatrika etoana moa zany no mapy. Salama Severine Haja Haja Armino a! Hitako tsara ny commentaire anao iny efa novakiko iny. Ie, manao vidéo miaraka zay sy Lova. Mazava be zany hoe za zany mapy a, de Lova le anakiray. Lova le mi-jouer an'i Rija Belelo, mi-jouer an'i Rabaky Dada ao anatin'le tantara Mangadonay. De za no mi-jouer an'i Ragervais a sy i Lala. Lala moa zany vadin'i Rija. Raha tena manaraka ny tantara nareo a, ao anatin'io pejy io Lova sy Mapy io, dia hitanareo hoe tantara mitohy io, tantara mitohy io. Ao misy tantaran'i Rija sy Lala, misy tantaran'i Gervais sy izy ity, Gervais sy Bagdada, misy tantaran-dry Rasta, Rasta sy le Rasta sy Miora, Rasta sy Miora. Hatreto moa zany mbola tsy zakan'i Rasta Miora, fa mbola hitohy izay tantara izay. Averiko ihany hoe za zany ohatra zany amin'ireo mbola misy tsy maharaka moa zany satria efa elaela tsy nisy vidéo, tsy nisy fifankafantarana ao anatin'ny iray volana. Mitombo ny abonné a, mitombo koa mety hoe misy tsy mahalala amin'ilay lova sy mapy a, za mapy. Nareo zany ny hevitra za mapy zany aloha fa tena tsy haiko a. Ka ny hevitra moa zany zao avy any aminareo hoe inona no mba tiatianareo asiantsika hoe style karakôry, style Tsokonso ao anatin'ity tantara manga ifampizarantsika ity. Sa hoe hatreto mbola mety aminareo foana le inona ity le anaovanay azy hoe tantara kely ao anatin'ny 4 minutes, 5 minutes, dia efa voafehy ao ny tantara anankiray, fitombohana hatramin'ny fiafarany. Ie, le nandeha naka information Rasta sy Miora, zay. Tantara hafa mihitsy iny Rasta sy Miora. Rija ndray a, Rija, eh Rija mihitsy no milalao. Rija ndray Rariva a. Tonga zany ohatran'ny hoe mi-spoil kely fotsiny aho fa misy ohatran'ny cambrage kely tsy ampoizinareo Rariva eo, hipoitra eo amin'le vidéo Rariva amin'ny 6 sasany. Dia Rariva nareo mahita azy. Asiana toy an'le any Janga. Problème zao tsika efa tsy vacances intsony nge, dia sarotsarotra ihany le hoe mbola hoe anona te anona ihany zany tena itony tantara. Fa ho tohizantsika daholo ny tantara fa norme mihitsy, norme be le fikotily lisany chérie. Aiza? Dia ahoana nanahoana ny tontolo andro, milamina ve? Za hoe nasosotra ve? Za hoe nampalahelo ve? Eto tsika mifampizara an'izany eto nge tsika e. Toa zany nasiana direct mifampizara tsika ohatra hoe aty aminay manome, avy any aminareo koa mba manome. Zay ilay angatahana zany eto hoe inona ohatra hoe ee. Tanaty izany izany indray moa izany izy mitondra voandalana ka sy mitondra voandalana. Ao dia jerijerena dia dinihana dia ataontsika eo ary izay mampety azy e. Jerijerentsika araka izay mampety azy eo. Mafana mihitsy ny andro, mafana ny andro. Somary manao maivamaivana dia tsy adino ny misaikasaika kely a. Manalanala tsembohana rehefa mafana ohatraohatran'izao. Mampiesona sa mampiandry sa mampitapy? Mapy, mapy tokoro. Dia ahoana ry Jesiniaina Junior? Eny tompoko ry Severine Hajarimino. Fa na zany ary a, vidéo a, mandeha. Ketrika a, mandeha. Ny antsika aty efa tantara mitohy ohatran'ny ao amin'ny pejy hoe anona fa tsisy mijanona izany e. Tsisy tsisy point izany fa ny antsika asiantsika virgule foana dia point virgule izy dia egal fanazavana dia mitohy ihany izany ny tantara. Sao dia mieritreritra nareo hoe aiza ary izy mitsam elaela tsy hita fa tsika tao ihany. Tao ihany tsika dia tonga hariva ny 6:30 misy vidéo eo aza adino ny mi-partage, aza adino ny mijery hatramin'ny farany. Ka izay mihitsy moa ilay ataontsika eto ry Ony Sylvie hoe mizara antsika, izay ilay izy, mizara antsika, mizara antsika ho anareo. Fiainana somary efa ity tsy maintsy masina ihany ny tsikitsikiana be tena. Aleo kosa angamba ny Zarasoa manana tena vidéo mandeha ny feom-behivavy e. Aiza kosa Rafandry ve vao mahita fotsiny ve dia miova. Yes, tsy adino ny tap tap send. Code promo moa zany nenay iny juin a, fa zany hoe tsy de mety hoe tsy de hita hoe manao pub be firy fa raha misy manodidina Eoropa, ato anatin'ny Eoropa dia afaka mampiasa ny tap tap send, mampiasa ny code promo juin a, JOINT, code promo an'i Lova sy Map io fa mety hoe tsy dia hita hoe lancena be manahoana fa afaka mampiasa ze mampiasa. Aiza ny voan-dalana Rarija? Tena voany izao tsy nisy fa rano no nisy ry zoky dia ahoana? Sa hoe mandeha na voany na ventiny ve? Reva Eoropa, reva ao anaty Eoropa aty efa mandeha. Tsotra izy hoe mi-télécharge an'ilay application amin'ny App Store na Play Store a. Télécharger-nao iny a, misy info omena kely eo, misy ino ity zany, misy zavatra fenoinao momba anao ao a, dia avy eo iny alefanao a, tonga aty Madagasikara iny a, voaray an'ilay olona amin'ny alalan'ny Orange Money na MVola, amin'izao efa misy MVola na Airtel Money a, avadika ao an'ariary zany ilay izy raha ohatra hoe euro ilay izy niala taty dia tonga dia ariary iny tonga ao. Raha ohatra hoe mampiasa an'ilay code promo nareo ohatra hoe joint, JOINT a, joint, dia mahazo bonus ny olona mandray an'ilay izy. Asiana kabary ny faritra kanja. Inona re zany ny kabary amin'ny faritra kanja? Tena tsy Aleo fa ho asiantsika an'izay any anaty vidéo any e. Asiantsika an'izay fa eto aloha zany tsika mitava fa voaray zay tsoa ndry a. Ie mba mahay teny betsileo ve? Ie io indrindra mihitsy koa no tiako mba ho resahana kely araraotiko kely eto a. Misy an'le somary tsy omena tsiny moa zany fa iza moa no tsy ho sarotiny amin'ny henon'ny tenany a. Misy somary ohatran'ny sarotiny kely, ialana tsiny be dia be, somary voadona kely, somary vinitra kely indraindray. Hitanay daholo ireny any anaty commentaire sy ohatran'izay a! Tonga dia etoana aloha dia ialanay tsiny aminareo izay mety ho vao somary voadona kely amin'le le accent anay izany any anatin'le betsileo e! An! Satria izay le izy hoe tsika samy gasy. Tsika teny gasy le ho tenenina an! Le teny tenim-paritra le izy a, fa en gros a teny gasy an! Dia tsika samy gasy tsy sanatria akory hoe hoentina hanambaniana na hoentina hanomezana fo an'le olona izay mety ho tena ataoko hoe tompony, ataoko hoe tena tompony an, tena tompon'le le teny an, misy voambolana moa izany tsy mbola voafehinay ao anatin'le izy, sanatria akory raha misy mijery nareo eto a, tsy sanatria akory hoe hoentina inona ity hanambaniana akory le zavatra fa zany ary tena vao may hoentinay hanondrotana an'le izy satria nahoana an? Ankafizinay loatra le fiteny betsileo, ankafizinay le izy fa mbola tsy voafehinay fa miezaka fehezinay. Marihako ihany fa teny gasy le tenenina de samy sarotiny amin'ny fiteniny tsika fa ô ry reto a, mba teny gasy nge le izy e! Teny gasy fa tenim-paritra fotsiny e! Ny faritra nge any Madagasikara e! Antsika Madagasikara e! Tsika samy Malagasy sanatria hoe hifanambany na ohatran'izany an! Fa soa fianatra izay mihitsy ilay izy ando misaina a! Soa fianatra dia raha tsy tianay ilay izy dia tsy norarahianay tany fa navelanay tany. Ka dia ialanay tsiny eto raha ohatra hoe misy ny somary vinitra kely ao anatin'ilay ilay fomba fiteninay kanefa ilay izy an! Inoanay fa mba mitondra tsiky ho anareo ihany konko ilay izy hoe mba. Zay. Misy miteny hoe le izy somary ohatran'ny hoe lasa fanambaniana kely le izy nefa tsy any mihitsy le tanjonay. Raha mandinika nareo a, ao anatin'io vidéo anay io rehefa manao an'le Gervais Bagdad zay, io moa zany le rôle an'le le betsileo izy mitsam reo zany, Gervais Bagdad. Matetika reo a, ohatran'ny hoe mody binaika, mody ohatran'ny hoe mody ohatran'izay. Fa jereo raha tena mandika le vidéo nareo a, fa izy mitsam foana ny tompon'ny teny farany, izy mitsam foana no mahita fika ao anatin'le izy. Dikan'izay hoe entinay hanaporofoana hoe fetsy, fetsy le olona, fetsy kely izy mitsam fa tsy hoe, fa tsy hoe bonaika be. Zay. Ao tsara lesy Tsiky be, milamina tsara, milamina tsara daholo ny any. Dia ohatran'izay ilay izy. Fa tsy sanatria akory hoe hoentina inona fa ankafizinay ilay izy dia tohizanay fa teny gasy mazava, Tsiky Madagasikara a! Tsika ny teny gasy a! Manan-jo tanteraka tsika hiteny gasy a! Na teny avy aiza io na teny avy aiza a! Samy sarotiny amin'ny anazy a! Fa aza adino hoe Malagasy maitso fotsy mena daholo tsika. Zio kely ara hoe henoina. Iaho zany tsy mba hoe mahay mitarina be karakory fa dia efa miezaka miezaka fotsiny aho zany hoe miezaka manome ny soa ho anareo zany dia efa hoe salama soa tsamana iaby zany ny vahoaka malagasy e! Zay zany fa dia efa soa zahay e! Fa karan'izay zany le izy dia efa hoe miezakitsika manao an'le izy. Mety za ary mahita hoe tokony hoe mba fier zany tsika e, fier tsika ao anatin'izy hoe zany. Mba miezaka zany tsika manao an'le zavatra tsara le izy koa entina mba hizarana antsika fa tsy hoe inona. Ankoatran'izay, inona n'inona ankoatran'izay mba ahoana ny any? Dia nijery tokoa ange ry Tso nefa tsisy laoka mitaingina akory ao. Ity indray ary misy soso-kevitra kely e! Avy aty aminay. Ahoana indray, mety aminareo ve raha ohatra hoe. Kay ve soa fa voaray ao manko betsileo. Kay ve soa fa voaray ao manko betsileo de mijery ny ataonareo eo aho de faly misaotra e! Tonga ny hafatsa. Ok hono soa Sylvie mankasitraka zany de efa hoe voninahitra be ifampizarana zany ty fa de eto iaby tsika malagasy daholo atsika re tonga de efa samy malagasy atsika de tsy misy hoe inona moa zany. Zavatra saika hoteneniko teo hoe ahoana hoe mety ve raha ohatra hoe asiantsika ohatra hoe efa nisy mozika izay ihany nifampizarantsika tato hoe. Tsy haiko na efa hitanareo, somary mba checkeo kely ao amin'ny page ao. Fotsy mena maitso fa tsy maitso fotsy mena. Fotsy mena maitso, ie marina izany, ie. Miala tsiny e, zay mihitsy ilay izy hoe mba mifanitsy eto tsika rehefa misy ny tsy mety, zay nge le ilaina e, zay le ilaina. Fotsy mena maitso zany le izy, merci Elysée Rafidison fa tsy maitso fotsy mena. Ok. Izy hoe Little Price, mety be amiko zay. Nisy an'le hira le efa nataonay zay tao le hoe 9 juin hoa ry lala, ô ry lala, ô ry lala, any ambanimbany kely ao le izy tamin'ny volana inona iny? Volana juin angamba iny raha tsy diso, volana juin. Nanisy hirahira kely zay izay mijanona tao. Dia ahoana raha ohatra hoe mety amintsika ve raha ohatra hoe misy fotoana asiantsika hirahira manany ihany ohatran'izay ihany mihaingo? Tsika zany tonga dia hoe tout terrain tsika, asiantsika daholo izay resaka any amin'ny afaka hoe fampizarana antsika eto. Marihana aloha fa tsika le ifampizarana fa tsy hatezerana. Rehefa mety amintsika, mety amintsika. Tenerana moa zany ny eto, tenerana. Coucou Nirina Sambatra. Salama daholo ireo vao niditra ireo a. Tsisy ininona be ty fa dia hoe mba mitafatafa fotsiny satria elaela tsy hita. Elaela tsy hita dia hiteny hoe misy vidéo rahariva a, misy vidéo avy eo a. Ohatran'ny hoe mba fahatongavana masiakasiaka kely satria efa elaela tsy nisy, tsy tonga. Coucou i Sasa Maholy Arjaona. Dia izay ilay izy fa tsy misy hoe inona be hoe izao indray hono ry reto a, dia andao ary miara-mirona e. Fa mba tafatafa kely ohatraohatran'izay. Coucou Sandria. Reradreraky ny tontolo andro daholo izao e. Hitako eto mihitsy. Vao mainka ianao ry mazera ataonareo mitsam ohatran'ny hoe manjary zay no be anisany. Raikitra ary e. Mankasitraka be mihitsy. Ando misaina ihany io. Merci. Fa lasa aiza hono ialahy ty ny andeha? E mba mijerijery eo ihany fa tsy hoe lasa aiza akory fa eo ihany. Eo ihany. Salama salama. Elaela mihitsy, elaela mihitsy fa vidéo mitohy foana. Misy vidéo mihitsy eo rahariva. Elaela tsy hita fa manomana zavatra kely e. Ok Victorine, kaiza lesy misy robsely? Le karaha tamin'ny Dorcas. Ok. Ao asiantsika an'izay. Coucou Tatiana. Nanao ahoana ny tontolo andro? Raha ohatra hoe misy nasosotra dia mba zarao eto ohatra hoe tena ohatran'ny nakany be anah mihitsy rangahy le tontolo androko androany fa ohatran'ny tena nasosotra be anah le olona tao am-piasana. Fa eto ny alahelo dia efa eto tsika miara-mamaha azy zany e. Eto tsika mba miara mba mizarazara amin'ny izy e. Ny izy koa mantsy rehefa zarazaraina dia mamaivamaivana e. Zay, eo ihany fa ho aiza ary, marina izany Ratsimbazafy. Eo ihany fa ho aiza ary, e, ho aiza iny e. Hoy zoky izay. Zoky be hajaina any anatina tantara malagasy filalaovana sarimihetsika. E, ho aiza iny e. Mamy bononoka any. Ok, alao fa jerena ny amin'izay dia tondrahana mihitsy. Malany firy kilao? Malany firy kilao ianao? Amin'ny tsy mahita lera fa leray any Ralova any izany a. Ketriketrika kely. Voaka eo ny œuvre rahariva ny 600 zany. Zay. Milay tsikintsika ato amin'ny page zany a, efa voadinika hoe milay tsika rehetra. Mankasitraka be foana mihitsy a amin'ny fanarahana. Mankasitraka be na hoe elaela ary izay tsy hita mbola hita hoe chaud be foana tsika. Chaud be foana tsika. Dia efa mandona be ny ato am-po zany a. Mandrisika be hanao zavatra tsara foana. Hiakatra hatrany a. Kaiza i Andry Ravaloson? Zay mantsy ilay izy hoe tsy hoe elaela zany izy mitsam tsy hita dia hoe tany dia ny sambo nilentika tany dia navelany teo ry lerony. Tsy izay ilay izy fa manomana tsika. Misy fomba fiteninay skoto izay hoe mamokatra kopa-tanana ze skoto ze efa nandalo tao anatin'ny Menafify. Misy hoe inona moa izy izay? Hoe mamokatra hoe tsika rehetra mamokatra dia ireny zavatra avoakanay ato ireny a, tsy hoe avy aty aminay irery a, fa misy avy aminareo. Raha tsy misy anareo mpanaraka tsy coucou Sandy, tsy coucou i Rovasoa, raha tsy misy anareo mpanaraka ange akoho very maina ireny e. Manao fotsiny izay dia tsisy ininona akory, tsisy ininona voaray anareo a, dia tsisy dikany fa izay ilay hoe tsika rehetra miara-mamokatra dia izay zavatra avoakantsika ato amin'ny page a, vokatritsika rehetrarehetra fa tsy hoe vokatra avy aty aminay irery. Satria izao mitavatava tsika manome nareo proposition hoe ty ry zalahy asivo kely an'izao, voaray daholo ny hetaheta. Dia milay izany. Izay ilay hoe tsika miara-mamokatra. Tsika miara-mamokatra dia efa io ny vokatra. Kokoa nombana fanantenana fanantenan-tsoa. Bisous be Séverine, mankasitraka be. Nanomboka oviana ianao nanaraka tato? Raha ohatra hoe misy mijery eto mba ohatra hoe mba samy mba hijerenay kely mba sondage kely indray ary e. Mba samy manoratra hoe nanomboka oviana nareo nanaraka an'i Lova sy Mapy, nareo mijery. Salama daholo nareo vao tonga a. Nareo mijery ohatra mba façon anaty com sa hoe mba sondage kely tsika hijerentsika hoe aiza ho aiza tsika zao hoe ny teo ihany ve sa hoe ny tonta ihany ve ny avadibadika sa hoe misy ny vaovao sa hoe ahoana. Mba tonony hoe nanomboka oviana ohatra nareo avy aiza ny avy aiza ny manaraka ny pejy, nanomboka oviana ny nanaraka ny pejy. Efa tamin'ny herintaona hono Million eh efa ela izany a! Tamin'ny 2022, tsika izao 2023, efa ela izany. Efa mivadika trois les deux. Mankasitraka be foana amin'ny fanarahana. Efa ela, super fan mihitsy. Izy mihitsy moa izany. Hoe mampy ny famakiana azy io fa tsy mampy e. Mapy kosa io e. Raha misy raha i kely izy dia e a, dia mapy. Mapy. Ohatran'ny hoe copie. Fa ilay izy y dia mapy. Mapy fotsiny. Vidéo an'lisany hitako voaloha zao le Rajao a, fa za tena efa ela be mihitsy. Sûr, sûr be. Ny reny moa zany TikTok ohatran'ireny TikTok rehetra ireny ihany. Ireny koa ny vokatra tena anisan'ny tsara e, anisan'ny tsara ireny, tsy le hoe le ataonay a, fa le an-dry zareo ireny anisan'ny tena hoe vokatra vita malagasy tena hoe hatreto aloha zany mbola mitoraka salut foana ho an'ny ekipa zay ekipa manao an nanatontosa an'ireny sarimihetsika malagasy ireny. Fa vokatra an'ilay be iny. Dia ahoana ity ry tiavina? Hay hay. Elaela ve sy izany le dia e? Tamin'ny Tiana Ranomsa tamin'ny août 2022, tena efa ela, 2023 tsika izao, juillet, août, efa herintaona mahery izany, ie, mbola ato foana, client fidèle izany ianao, client fidèle ianao raha ohatra hoe client fidèle ianao izany raha ohatra hoe mpivarotra izay, na mampame efa hainao mahery Samira, ie, milay izany ary tena hoe. Efa ela daholo mihitsy ry finaritra Flavien efa hatramin'ny voalohany. Tamin'izay mbola vao nanombonomboka mihitsy izany dia efa tao. Za efa mahazo badge sur mihitsy rangahy amin'ilay badge badge super fan. Avy any ampita Mille Lion. Avy aty ampita moa izany. Ampitatafika izany le ty e. Ampitatafika, efa ampita foana izany e. Rehefa miampita fotsiny, Ampitatafika, Ampasampita. Efa ampita foana, Ampasampita, Ampasampito le izy. Efa hainao mahery Séverine. Tamin'ity taona ity nanaraka tonga soa ary e, tonga soa. Tonga soa hoy i Shara Shakaisi, tonga soa. Dia ahoana leka fandresena? Sur, mankasitraka be. Io moa zany komika e, komika fa Zay no teneniko hoe reny tsy tanteraka raha tsy misy anareo e, raha tsy eo nareo manaraka, raha tsy eo nareo force be ho anay nareo, partage, commenty, mi-react, force be ho anay nareo, zay foana le izy. Ny zavatra anona fotsiny angambany an, misy zay moa zany tsy sarotiny amle izy, tsy mampaninona ay, tsy mampaninona anay le izy, mety aminay. Ny commentaire somary misy fotoana misy ny sasany somary voadona kely, somary voatsindrona kely ao anatin'ilay izy fa tsy maninona izany an, fa somary hoe commentaire entina hanatsarana angambany no tsara apetratsika ato anatin'ity communauté kelintsika ity hoe andao tsika mamoaka zavatra izay an, dia manalazy tsika e, manalazy tsika raha misy zavatra ohatra hoe ohatran'ny tsy nety ilay izao an, ndao tonga dia hoe commentaire afaka hanorenana zavatra sy hoe hanatsarana zavatra no ataontsika fa tsy hoe commentaire vao may entina handetehana an'ilay izy nefa raha olona iray manao comment, iray, roa, telo manao commentaire entina handatsahana zavatra Inona ny tombotsoa moa zany nefa zavatra maro be le mba mahita fifaliana ao anatin'le zavatra zaraina, be da be ny manana tombotsoa mety betsaka ange nareo mety hoe mety hoe betsaka nareo ny sorena mandritra ny tontolo andro ary zay indrindra no mahatonga anay mandefa video amin'ny hariva, mety betsaka nareo ny sorena mandritra ny tontolo andro de tonga ny hariva mandefa video zay, mandefa video zay ny hariva. Ohatra fotsiny ohatra le fiteninay ohatra mety tsy tianareo, tsy voatery manopy nareo, tsy voatery manao an'izay, afaka manory nareo, zay le izy, zay le angatahana, ndao mba ataontsika communauté kely milay le ato amin'ny antsika ato e an, mba ohatran'ny hoe fokontany kely mahafinaritra kely misy misy vokatra milay be, misy misy mamokatra e, zay, misy voankazo mamy tsara. Mba manome zavatra mamy anareo zay de mba valio zavatra mamy an! An! Milay nge zany e! Rehefa misy ny mpitsidika amin'izay fotoana izay de mahita hoe oay! Milay be kay ato amin'ity tanàna ity, milay be kay le lova sy mapy ato anatin'ity, tsy izay mitsam irery ny lova sy mapy fa tsika rehetra manaraka lova sy mapy daholo. Dia hoe mahita ny olona hoe milay be kay izany ato amin'ity fokontany kely ity izany tonga dia miara-mirona daholo ny vahoaka malagasy, force be izany, milay be izany, milay be ataontsika ohatran'izay izy. Izay moa tonga any amin'ny teny hoe ialana tsiny raha ohatra hoe misy ny misy ohatran'ny hoe somary manafintohina kely indraindray tonga dia lany tsiny foana fa fifaliana ilay ifampizarantsika e. Hasolova somary ohatran'ny nisy be resaka kely dia nisy voadingako le commentaire. Izay indrindra mantsy ohatra hoe mba manome nareo, manome commentaire nareo, vakiko soa aman-tsara daholo. Ianà tamin'ilay niaraka tamin'i Fy iny za nanomboka nanaraka, ie koba-tanana be ho an'i Fy moa zany any Fy. Anisan'ny miray feeling ihany koa izy iny. Alefaso video leka, yes leka mafy toto amin'ny rariva, rehefa avy eo moa zany kelikely eo. Allô lesy le, Allô lesy le. Eny e, asio teny betsileo lesy le. Iaho mileka zany de za de hoe mahay miteny mitarina betsileo firy fa de efa miezaka fotsiny aho zany satria maro moa zany ny hoe somary tena hoe iaho hono tsy mahay mitarina fa tsy manahy io fa riatako foana hoy le hozy le ampela kely zay. De efa ialana tsiny moa zany fa de atoroy aho raha hoe tsa mahay e, atoroy anahy raha hoe misy ny tsa mety fa de miara-manala sorisory ny ataontsika eto. Sûr rangahy Samira a! Manala sorisory, zay mihitsy moa no tanjona ka manala sorisory, zay mahatonga an'ilay izy harivariva iny. Reradreraky ny tontolo andro de efa eto miara-manala. Aiza kosa ry Géol a? Géol sa Géol aiza kosa e? Tohizo fa tsy sûr rangahy tsy tohaina a. Wilmain Rapakidady mifiana indray fa zahay sasa-miandry vidéo. Rahariva amin'ny 6 sasany ho avy ny vidéo. Zay ilay fokontany kely tsika rehetra ato anaty fokontany kely a. Mety misy hoe hanorim-ponenana ato amintsika, raisintsika tanan-droa daholo, raisintsika tanan-droa daholo a. Tsika koa tsy hoe tonga namana vao mavomavo, raisintsika tanan-droa daholo dia miara-manala azy ato. Ho anareo izay sorisorena any amin'izay misy anareo any, tongava ato. Be dia be ny vidéo ao ary manao an'ilay vidéo an'ny président. Iny aloha re ando misaina ohatran'ny tsy dia hoe any loatra fa lova any, akory ilay karaha dada, zany izao. Akory ilay ka solontenan'ny Fianarantsoa, Ah dia efa big up be ho anareo avy any Fianarantsoa any izany. Avy aiza ho aiza any Fianarantsoa any misy anareo? Any Anjoma sa Anjoma moa? Tsenan'Anjoma, ao Anjoma ny tsena. Dia aiza ilay ery amin'ny tapitapiny ery? Inona moa iny e? Tsy tadidiko intsony fa efa elaela koa tsy tany Fianarantsoa. Ok rangahy Ando Lare, zay ilay izy e. Solontena tsy sanatria akory ho entina hanina fa mba filian'ny ifampizarana e. Ny ahy tsy matoky mihitsy fanaozanao manao rasta. Tena hoe ohatsaohatsan'izay mihitsy ve ilay izy ry Avisoa ry Avisoa Bosco? Ohatsaohatsan'izay, Rasta izany tena hoe ho avy mihitsy ny vidéo dia mba hisy an'i Rasta indray e. Rasta indray ny après ao anatin'io. Fa Kalamioka izay sy Kalamioka ange hatramin'izao mbola tsy niaraka mihitsy e. Tsy mbola zakako mihitsy Kalamioka ange ny tena marina e. Tsy mbola nomen'i Kalamioka ny autorisation. Dia tsy maintsy hoe tena miaritra kely Rasta fa Rasta koa tsy kivy e! Mbola ho avy le autorisation rangaha! Big up daholo ny ambany tanàna rehetra e! Sur mihitsy rangaha! Ohatran'izay le Rasta. Coucou Ravaka a! Inona ndeha. Coucou daholo le vao niditra rehetra, coucou mba omeo anah ny perruque tsara be iny. Dia inona indray ny anay ry Jeanne Estelle zany na hoe omena an-dry ilay izy. Efa ela mihitsy kosa aloha nianazana ny fitia. Zay ilay izy zay, zay mantsy efa ela, na zay koa ange nalahelo e. Coucou Armisha, coucou Mioty, coucou Armisha sy fiteny avy aty Tamatave indray hoe. Ahoana moa izany ny fiteny avy any Tamatave? Ah! Anao ma, ahoana moa izany? Ah! Ah! Any aminareo no manao an'ilay tseky ity? Ah! Tseky ity. Ah! Ah manangy ity koa. Sa ahoana moa? Hoe ah! Tsy mahay aho, tsy manao aho fa andraso mbola ho jerentsika any amin'izay. Andraso jerentsika any amin'izay dia ho ataontsika koa izy. Amin'izay fotoana izay inoana fa ny avy any Tamatave tsy hianina fa ankafizina. Ah! Tsy haiko reto. mandalova aty Tamatave. Ok, ndao fa jerena ny amin'izay. Ndao fa handalondalo any. Rehefa tonga any dia mandeha ny inona ity? Tsisy mifanary, tsisy mifanary fa miara-mitanarakaraka ihany ny eto be. Tsy mahay manao rija fa rija mbola tsy eo fa harariva misy an'i rija tariva io hitanao eo rija teo fa tena. Tsy hitanay zany hono mampatevatenisany eo taty ve? De misy zany le izy. Zany ndray zany anao an'le tena personnage ny Bodo ah. Zany zao misy personnage vaovao zany tonga de miainga avy any ny Bodo. De ahoana ahoana ry kala, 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 sss. Ahoana ahoana ry kala. Humm. Te ho anjimba tsotsotsotso kely e. Aa ohatrany tsy mety ny amintsika. Tsotsoko am-bavaka ange zany ny amintsika sy ndry mba tsotsoko am-bavaka kely de efa mba hoe mba mety ihany ve. Zany zao tonga de personnage-n'i Bodo zany ataoko zany personnage-n'i Bodo. Tongava aty Brickaville teo tongava tsy maintsy mbola hi-pointer any Brickaville any tsika. Pointe-pointe any Brickaville any tsika rehefa misy fotoana e. Aa. Ahoana prince ve zany personnage vaovao zany ohatra hoe tena Dita Pilier sy Bodo ndray no tena mampirevy e an! Tena nisy fefan-kely tao amin'ny Frantsa, Dita mihitsy iny, Dita mihitsy iny. Aiza daholo ty ny olona Bodo, aiza daholo ny olona e! Teo daholo ny olona e! Anah zany ohatran'ny tena tiako be nareo, merci mihitsy rangahy zany Estelle fa tsika koa mankalaza be anao mihitsy a. Somary efa harivariva ihany a. Milay kely ve le Bodo? Milay kely ve le Bodo? Tavaka kely io zany hoe tena ohatsaohatsan'izay nanaovantsika an'i Bodo. Bodo zao zany amin'io tonga dia mikalajy be. Bodo ny zafilahy, i Bodo zany ny zafilahy Rasta e. Bodo ny zafilahy Rasta. Kalajy amin'io ry Bodo dia Bodo ny zafilahy Rasta. Tsy fantatr'izay hoe inona ny andeha ho ataon'i Rasta fa dia efa zay fotsiny zany le feeling e. Dia efa miara-mankalajy ihany daholo tsika mianakavy zany fa dia efa tena. Kely tsy tena fa Jerosalema zay mihitsy le izy e. Kely tsy tena fa Jerosalema. Ohatran'ny hoe miova mihitsy rehefa le manao an'izy. Zay mihitsy mantsy le izy mety gaga be na reto bandy reto ary ve ireny olona manao an'le zavatra ireny. Zay le izy hoe tsika miezaka manao zavatra amin'ilay ho antsika. Somary efa nandeha ihany ny fotoana ry zareo a. Zavatra tiako tenenina hoe ndao ataontsika milay be ato anatin'ity fokontany kelintsika anankiray ity a! Ndao tonga dia fenointsika zavatra milay. Alefaso ny cœur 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 a! Alefaso ny coms, alefaso ny partage, alefaso ny react a! Force be ho anay zany hanome zavatra milay be ho anareo foana. Ndao raha misy commentaire a! Mety hoe mandona sy ohatran'izany an! Ndao ataontsika commentaire hanorenana zavatra, hanorenana zavatra, izany hoe fanoroana izany ilay izy fa tsy fanakianana. Izay angamba e! Milay be nge izany e! Ato tsisy hoe iza ny président ny fokontany a! Tsisy hoe i Lova ny président ny fokontany dia za adjoint ny fokontany fa tsika rehetra dia samy manorina an'le fokontany. Ny atao hoe fokontany mantsy tsy le birao kely io fotsiny, zay le izy. Tsy le birao kely Lova sy Mapy dia hoe io ny fokontany fa ny fokontany a dia ny Olona mandrafitra an'le tanàna, io no atao hoe fokontany indray. Dia ny olona mandrafitra ny tanàna dia izahay sy Lova, Mapy sy Lova sy nareo mpanaraka. Ndao ataontsika milay be ny fokontany kelintsika a, ndao hifampizara zavatra milay a, ndao hanisy commentaire, ndao partager-tsika ny vokatra a, ndao hi-react tsika a, milay. Fitambaran'ny fanina maromaro, zay le izy, fitambaran'ny fanina maromaro. Tsy ataoko hoe fanina akory ary e, fa ataoko hoe fitambarantsika manala azy, tsika manala azy maromaro. Le fanina mantsy ohatran'ny hoe vao mahita anay nareo de fanina be hoe, ohatran'ny hoe zay ny iza zany, zay ve ny henjana na hoe zay ny iza, tsy zay le izy. Fa fitambarantsika mpiara tia manala azy. Tia manala azy. Zay angambany ry zareo fa mankasitraka be da be nanaraka, somary lavalava kely ny tafatafa fa rahariva ny vidéo amin'ny 6 ora sasany a. Somary tampoka be le en direct, tsy nampilaza izay hoe misy en direct na inona, satria ohatrany hoe mba mitafatafa kely eto tsika, mba mifampizarazara kely e. Zay zany no tapaka. Ataontsika amin'ilay ny fokontany kely tsika. Fampizara zavatra amin'ilay tsika. Elaela tsika tsy nihaona. Elaela tsika tsy nihaona dia ho avy izy, ho avy izy ah. Mba tianay hoe ho fitaratra ohatran'izao ihany moa zany ilay izy, hoe hoentinareo any amin'izay misy anareo any, hoe ataovy milay foana ny fiarahana e, ataovy milay foana ny fiarahana ohatran'ny ato amin'ny antsika, ataovy milay foana ny fiarahana na any amin'izay misy anareo any ary any am-piasana, ataovy milay ny asa any am-pianarana, ataovy milay koa ny fokontany kelinareo any am-piasana, ataovy milay ny fokontany kelinareo any am-pianarana, ataovy milay ny fokontany kelinareo any am-piangonana. Azonareo, zay ilay tianay tenenina, dia ataontsika milay ny fokontany kelintsika atao amin'ny Lova sy Mapy. Big up be rangahy, sûr, rariva.